Mametraka ny toerany hatrany eo amin'ny sehatra afrikana irasoanay Flora Razafy katroka judo malagasy. Ny faran'ny herinandro teo izy dia nandrobaka medaly volamena indray nandritra ny fiadinany ho tompon-dakan'ny afrikana tao tatsy Algeria. Metal volamena fahatelo tao anatin'ny folo andro io indray no amboarako avana norombahan'ny Flora Razafy Razafy nisy mahalasa teo fananana dia tompon-dakan'ny Afrika sokajy junior no natrehany tany Algeria ka nanombahan'ny medaly volamena teo amin'ny latsaky ny 70 kilao. Lehibe tokoa ny zava-bitany satria dia nitompon-tanàna ilay Algerianina Betchalal no resiny teo amin'ny lalao famarana. Tsy ivina fa ny herinandro lasa ihany koa Flora Razafy Razafy no nandrombaka ny medaly volamena teo amin'ny sokajy 70 kilao sokajy junior sy senior nandritra ny Open d'Afrika natao tany Tunisia. Ity atleta vavy ity izay miezaka ny mahazo fandresena maro amin'ny sehatra iraisam-pirenena mba hahazony izay isa hahafahany mandray anjara amin'ny lalao olimpika tanterahana ny Paris ny taona 2024. Tanjona ho azy araka ny nambarany dia niakatra podium amin'ny lalao olimpika izay atao an'ny Paris amin'ny taona 2024. Dia izay ihany koa no manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka fenonona naraka izany hatramin'ny farany. Velomatompoko.